Aro finaritra ny vaovao miaraka amin'ny loko Somalaval. Somalaval, fanasarana maharitra. Caissine Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissine Mall vous présente le JT. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny fahasivany volana Desambra ka hatramin'ny fahasivany volana Janoary mividiana Tecno. Tecno manolotra manao ny le JT. Tsara be le fanasana lovia, nettoie fruits rouges vaovao. Misy koa ny hanitra citron, pomme verte ary ny mandarine izay nettoie irery ihany no manana azy. Nettoie manolotra manao ny le JT. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Feno ery sy tanjaka manaraka hatramin'ny farany le JT miaraka amin'ny Dynamique. Dynamique, boisson énergisante numéro 1 à Madagascar. De l'énergie à boire. Passez de joyeuses fêtes avec Geoxa Respira accordique en suivant le JT. Suivez le JT tous les soirs et profitez de la fête des jouets dans tous les magasins bébés à bord. Hainao ve ny mahasalama sy mahafotsy tsara ny nifiko toy izao? Tonidon Total Care vaovao no ampiasaiko. Tonidon, fahasalaman'ny nifinao. Tonidon Total Care manolotra manao ny le JT. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Kobaye, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobaye, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Tonga zao tanatin'ny le JT amin'ity asabotsy 9 Desambra ity tompo-klasy tompo-vavy manolotra ny Arahaba manasantsika mpanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny Dream In ireto ary ny lohatenin'ny vaovao. Olona 5 no nodomandry teny amin'ny Achiera teo anelanelan'ny Alakamisy 4 Desambra hatramin'ny Zoma 5 Desambra tolakandro. No tanana amponja vonjomaika ny 4 tamin'ireo olona 12 voaroroy noho ny fanodikodiana-mbola an-tapitrisany tao amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Nametrahana caméra de surveillance ny faritra Analamahintsy Ambatobe Ivandry manampy ny polisy hanamaivana ny fitoanan'ny fifamoivoizana sy hanaramaso ireo trangana tsy fanarahan-dalàna. Taoriny fahombiazan'ny hetsika andiany voalohany ho totosaina manomboka ny alatsinainy 20 Desambra izao ny andiany faharoa amin'ny Grain de Pollen. Iompana kokoa amin'ny akon'ny fanamariana ny aliny 14 Desambra sy ny fetin'ny Noël teo ny vaovao entina amintsika ato anatin'ny La Une. Araky ny efa natsidika tamin'ny lohatenim-baovao teo dia olona 5 no fantatra fa nodomandry teny anivon'ny hôpitaly Achiera raha ny fampitam-baovao teo anelanelan'ny 14 ny volana Desambra hatramin'ny ny Zoma 15 Desambra tolakandro. Misa 430 kosa ireo olona mila fizahana tao anatin'izay fotoana izay noho ny antony maro samihafa toy ny lozam-pifamoivoizana, ny ady ary indrindra
toetra noho ny fampoizinana ara-tsakafo. Ho an'ny avy eo anivon'ny polisy-pirenena kosa indray dia anohy ny ezaka vita amin'ny fitandronan'ny fahalemana sy ny paikady napetraka andaminana ny fifamoivoizana izy ireo. Hoarantsika ny vaovao entin'ny Fianozariana sy Kasambola-Manana. Araka ny tatitra avy amin'ny hopitalim-panjakana Ravoahangy Andrianavalona dia miisa 5 ireo olona maty tao anatin'ny vaninandro pety teo anelanelan'ny 14 Desambra sy ny 15 Desambra. Mahery ny 30 ireo olona tonga nanao fizahana tamin'ny fotoana io, 10 ireo olona nila fijerena vonjimaika ao anatin'izany. Tamin'ny andro ny 14 Desambra fotsiny, 17 ireo olona niditra tao amin'ity hopitaly ity, naratra noho ny fifampikasihan-tanana iraika amin'ny 30 tamin'izy ireo, fa lozam-pifamoivoizana kosa no nahazo ny 14 ambiny. Ireo kosa namony ainy no ny aretim-bavony. Maro tamin'ireo olona tonga nizaha fahasalamana teny amin'ny hopitaly no tratran'ny fanampoizinana ara-tsakafo madinika, 5 ireo olona tratran'izany araka ny fanazavana hatrany. Rangahy nisotro toaka no aray maso ao amin'ny sampana famelomanena no izy tsy mahatsiaro tena intsony. Tahaka izao indray ny vokatra azo avy amin'ny polisy-pirenena. Olona iray no voasakana fa nitondra fiara kanefa nisotro toaka olona 8 kosa no naratra noho ny lozam-pifamoivoizana madinika. Olona iray no maty noho ny ratra nahazo azy. Lozam-pifamoivoizana miisa 2 nasimbana fitaovana kosa no niseho. Araka ny fanazavana azo avy amin'ny polisy-pirenena trano dia nilamina tamin'ny ankapobeny manerana ny nosy. Maro ireo lozam-pifamoivoizana niseho ka mila fitandremana. Maro ireo olona nivezivezy ny aliny 14 Desambra sy ny 15 Desambra niezaka hanara-maso ireo elakelan-trano eo anivon'ny mpitandron'ny filaminana. Raha tamin'ny 14 sy ny 15 volana Desambra aloha dia azo lazaina hoe lamina eran'ny Madagasikara. Ny fisehoan-javatra madinidinika amin'ny fety azy zay dia tsy maintsy misy. Fa ny tombana ny saintsika angambany dia ny lozam-pifamoivoizana ny accident de circulation no betsaka. Ary accident corporel dia mitombo isany. Ka tokony tandrina zany ny tsirairay amin'ny eny an-dalambe, na ny mpitondra moto, na ny mpitondra fiara, indrindra ho an'ireo izay mandeha tongotra mampiasa lalana. Na hoe makasika ny olona mamo sy ny ireo adiady madinidinika dia azo lazaina ihany koa fa niena zany tamin'ity taona ity. Nanao niezaka rehetra ihany koa ny teo anivon'ny polisy-pirenena izay mandrindra ny fifamoivoizana amin'ny fanaraha-maso ireo lalana mamaha olana rehefa misy fitohanana. Anatin'ny fandarana sa ho an'ny amin'ny herinandro faran'ny taona sy tam-baovao ny fanohizana ireo paikady efa napetraka tamin'ity herinandro ity. Fanaraisana vokatra ihany koa ny tany amin'ny faritany Tomasina araka ny angom-baovao nataon'ny mpanao gazety ny Logité any an-toerana tsy nisy ny ainana fohy saingy maro ireo olona voaterina hiditra hopitaly tao amin'ny CHU Analakely Tomasina miisa 7 ny fitambaran'izy ireo. Atao ihany koa ireo lozam-pifamoivoizana niseho izay naharatrana olona maro. I Rémy Prudence Trumine any Tomasina no mitatitra izany ary nanampy azy Fianozariana sy Kasambola-Manana. Ny andro ny 14 Desambra 2024 lasa teo, miisa 27 ireo olona tonga teny amin'ny hopitaly be Analakely ka ny 430 tamin'izy ireo no tsy maintsy notazomina. 20 kosa ireo tonga teny amin'ny hopitaly ny 15 Desambra ka ny 20 tamin'izy ireo no tsy maintsy nila fanaraha-maso. 4 ireo olona naratra noho ny lozam-pifamoivoizana ny 14 Desambra raha toa ray ny fa 15 Desambra. Nisy ihany koa ny lozaniseho tany an-tokantrano, ny isa 2 izany ireo olona niditra hopitaly tamin'izany. Raha ataony fintina zany amin'ny ankapobeny azo lazaina na hainy fety ihany zany atsika teto Tamatavy indrindra tamin'ny andron'ny 15 Desambra andron'ny Krismasy zany. Niena dia niena tokotra ny isan'ny olona tonga teto amin'ny hopitaly tamin'ny andron'ny Krismasy. Fa tamin'le 24 fogna zegny izy mety angambany mety arrivion angambany atsika keto maromaro ihany zany tonga teto zany. Zay angambany raha atao fitina amin'ny ankapobeny ny isan'ny olona nandalo taty amin'ny hopitaly.
Nisy ihany koa ireo loza madinika niseho teny an-dalana rehetra teny araka ny fanazavana hatrany. Mbola eto ampiandrasana ny vokatra avy amin'ny polisy-pirenena avy any an-toerana ny mpanao gazetinay any an-toerana fa amin'ny ankapobeny nilamina ny fiatrenan'ny fety tao Tomasina Renivohitra. Fa atsangana ho mahatsara ny ivitoeram-piofanana arakasa ho an'ny mpianatra mitady lalam-piofanana matianina avy ao amin'ny Akamasoa. Isan'ny nisongadina io nandritra ny fanamariana ny fetin'ny Noely izay niarahan'ny ankizy teny Andralanitra tamin'ny Flora Joelina sy ny ankohonany. Ankoatra ny fanomezana manokana azon'ireo mpianatra mendrika indrindra ao amin'ny Toby Akamasoa, iantoan'ny filoha avokoa ny fianaran'ireo vao afa-panadinana baccalauréat tsara noti indrindra. Ho arantsika vetrany ary ny sary mitatitra izay. Tahaka ny isan-taona nanamarika ny fankalazana ny Noely teny amin'ny Akamasoa ny filoha Andry Rajoelina sy ny ankohonany. Amin'ny mahavanimpotoana ny fety azy, nitondra kilalao sy vatomamy ho an'ireo ankizy ao Andralanitra izy ireo. Miteraka fanantenana sy manamafy ny finoana ny fankalazana ny fetin'ny Noely hoy ny filoha Ranandray Fitenenana. Maro amintsika ny manany apitso, nesitsika dia manana ny finoana, manana ny fanantenana ary indrindra manana ny fitiavana. Ao anatin'izany tsy misy olona izay very raha matoky an'Andriamanitra, ary porofon'izany zavatra ataony Mopera Pedro. Notolorana fanomezana manokana toy ny bisikleta sy fitaovana samihafa ireo mpianatra mendrika indrindra ao amin'ny Toby Akamasoa. Tsy diso anjara ihany koa nefa ireo nahazo noty tsara indrindra tamin'ny fanadinana baccalauréat farany teo. Ny zanaky ny Akamasoa dia milofo, mianatra, mahay, ka mba amporisiantsika ny ankizy rehetrarehetra ireo zany mba hay kokoa. Dia ny ankizy rehetrarehetra izay premier de la classe rehetra dia omena bisikleta sy omena fitaovana rehetra izy rehetrarehetra io. Dia ataontsika isan-taona io dia ireo izay nahazo ny noty tsara indrindra koa tamin'ny fanadinana baccalauréat dia hoetoana ny fianaran'izy ireo na any amin'ny université tsy miankina izany na any amin'ny université mpanjakana dia toana ny fanarahana sy ny fanampiana ny renankizy rehetrarehetra reny. Nisongadina tamin'ny lahatenin'ny filoham-pirenena ankoatr'izay ny ananganana ivitoerana fampiofanana arakasa ao Mahatsara, natao indrindra ho an'ireo mpianatra mitady lalam-piofanana matianina avy ao amin'ny Akamasoa, ka tanjona ny ahafahan'ireo tanora ny Akamasoa mandray an-tanana ny hoaviny. Fa tonga soma tsara ny Ankilobory ireo fanampiana voangona nandritra ny etika tolo-tanana izay notanterahana teny amin'ny Magrobeoririka ho fanehoana indrindra ny firaisan-kina amin'ireo mpiray-tanindrazana izay anjadin'ny Kere any amin'ny faritra Atsimo. Amanarivo noho ny sitraka izay fanampiana sy tolo-tanana izay, na izany aza tokony hojerenany sy ny vahaolana maharitra mba tsy verimberena ny toe-javatra toy izao hoy ny fanehon-kevitra nataon'ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana. Ny andron'ny Noely ny 20 Desambra teo no nizarana ilay fanampiana voangona tamin'ny tolo-tanana tao amin'ny Magrobeoririka. Entiny indrindra anehoana firaisan-kina amin'ireo ankohonana ianjadin'ny Kere any Atsimo. Amanarivo noho ny sitraka izany tany Ankilobory. 20 taona sy 400 kilao, vola mitentina 7 hetsy ariary ny vidianana 20 taona ihany koa, akanjo 12 kitapo, menaka, savony, siramamy, voamaina, biscuit, sirop ary rano. Ireo amin'ny ankapobeny ny karazana fanampinana tolotra. Naneho ny hafaliany tao amin'ny page Facebook ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana
fa tonga soamantsara tany atsimo ireo fanampiana. Nisy avy amin'ireo fanomezana azony tamin'ny tsingeritaona nahaterahany raha teo no natokany hanampiana ny mpiray tanindrazana lasibatry ny Kere. Ankoatra ny hetsika tolo-tanana natao tao amin'ny makrobeoririka, nataon'ny RMTM Mahajanga, Tomasina, Tsoromandidy ary ny faritra hafa. Ny sahana ny fizarana ireo fanampiana ny tanora Tim atao Toliara ary mitoetra amin'ny androany zoma 20 Desambra zany. Tokony hojerena kosa nefa ny siny vahaolana maharitra mba tsy hiverimberina ny toe-javatra toy izao fa mampalahelo loatra ny mpiray tanindrazana. Hoy ity afatry ny Flora Valomanana eto amin'ny tambazotra sosialy ity. Ny fanotokodinam-bola nitranga tao amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny fanatsarana ny paikady ahina ny fandriampahalemana isan'ny vaovao hitantsika ireo ato anatin'ny Actu. Niakatra teny amin'ny fitsarana manokana ho an'ny kolikoly ny alarobia lasa teo ny raharaha fanotokodinam-bola nitranga teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena vola antapitrisany saika hividianana legioma sy sakafo amatsiana EPP amina faritra 3 no voahodikodina tamin'izany. Olona miisa 12 no nohenon'ny fitsarana ka nahiditra amponja vonjomaika ny 9 tamin'izy ireo. Varatsika ny fanatsiadiana iarana amin'ny Andra Lenandriamasy misy Sarasafinjatovo. Raha makasika famatsiana legioma ana sekoly miisa 9 ao anatina faritra 3 Analamanga, Vakinakaratra ary Diana ity niakatra teny ampaka na fitsarana misana manokana ny kolikoly ny alarobia lasa teo ity. Nandidina ny 4 miliara sy 700 tapitrisa eo ny vola voahodikodina ny taona 2024. Tsikatry ny inspection générale ny fisina faktura tsy mazava indroa taona ka taona nahasarona fa tsy nisy legioma novidina sy naterina tany amin'ireo sekoly ireo akory. 1 miliara sy 200 tapitrisa ariary eo ny totalin'ireo faktura roa ireo ary ny toy taorian'izay natrarana ny ambiny. Olona 20 no nohenompaka ny alarobia lasa teo ka ny tany namponja vonjomaika ny 9. Taleo teo aloha izay nisahana ny fampianarana garabola sy famakian-teny, tompona ndraikitry ny fanaraha-maso ny kantinina scolaire, mpitantam-bola 2, mpamatsy entana 2 ary ny PRMP na tompona ndraikitry ny marché public. Ity farany izay fanamponja no ny raharaha fanotokodinam-bola hafa. Ankory ity raharaha ity dia trangana fanotokodinam-bola maro no voalaza fa hita eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ka handalo tsirairay eny amin'ny BAC. Famitoetrany ny fametrahana lamina vaovao entin'ny polisy-pirenena manatsara ny fomba fiasany. Isan'izany ny fisian'ny ivitoerana azona sary fanaraha-maso miainga amin'ny kamera apetraka amin'ny lalana eto Antananarivo toy ny amin'ny faritra Analamahitsy, Ambatobe, Ivandry. Fampiasana ny teknôlôjia hanamorana ny fandrindrana ny fifamoivoizana ary manampy ny polisy-pirenena amin'ny fitiliana ireo mpanao ratsy eny an-dalambe. Nandrindra sy nakanisary mikasika izay vaovao izay Doda Ratsaranjato. Miapetsaka ny fiara mivezivezy eto Antananarivo ka manomevana ny fitohanany fifamoivoizana. Paikady apetraky ny polisy-pirenena rak'izany ny fametrahana polisy eny amin'ny sampanandalana lehibe andrindra izay fifamoivoizana izay. Tafiditra ao anatin'ny lamina vaovao eo amin'ny fomba fiasa ihany koa ny fisian'ity ivitoerana eto amin'ny komisaria Analamahitsy ity. Azona sary fanaraha-maso na vidéo surveillance miainga amin'ireo kamera napetraka amin'ny lalana rehetra ao anatin'ny farim-piadidiana Analamahitsy, Ambatobe, Ivandry. Manampy be anay mihitsy ny fitaovana avy any amin'ny tafika, indrindra amin'ny fanenana ny fluidité ny circulation zany, dia ny fotodrafitrasa natolotra androany dia fanampy be da be amin'ny izay efa misy ampiasaina eto am-pelatanana. Ny fanampiana androany dia tsara ny manamarika anazy fa azo avy amin'ny atao hoe 3P, fiarahamonina antoka amin'ireo société ety amin'ny manodidina. Tsy hanampy ny polisy-pirenena, tsy hanampy ny fitondram-panjakana mihitsy zareo raha toa ka tsy mahatsapa fa misy ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fametrahana fandriampahalemana indrindra tonga mipaika any aminazy ireo zany. Manandanja ihany koa ny fametrahana izao ivitoerana izao amin'ny fanaraha-maso ny fandriampahalemana noho izy manampy ny polisy
amin'ny fitiliana ireo mpanao ratsy eny an-dalambe toy ny mpangalatra sy ny mpanendaka. Fandrinan-dalana amin'izay koa ny fanandramanay ny radio tsotsotra nefa ny afaka mahenika ny tanàna maro eto Madagasikara. Izay nampiarahana amin'ity centre ity. Ny tanjo zany dia ny fametrahana ny sy fanantanterahana ny baikon'ny Andriamatoa filoham-pirenena izay voafaritra ao anatin'ny politika mpanjakana ankapobeny dia ny e-security izay entina hitantanana ihany koa ny fandriampahalemana ao anatin'ny fampiasana ny teknôlôjia ny NTIC zany. Ankoatra ny komisaria foibe sy ny fitantanana foibe ny polisy pirenena, ny komisaria eto Analamahitsy no toerana fahatelo nametrahana ny ivitoerana tahak'izao. Anana ny anjarany ihany koa ny komisaria ny boriboritany manerana n'Antananarivo ary efa misy ny fandaran'asa ametraka ivitoerana toy ity any Tomasina ary hotarina amin'ny fitalaeva-paritra araka ny tokony omeny ny ministry ny filaminam-bahoaka. Ako ny fankalazana ny Noely tsy nanadino ireo mpianatra teny amin'ny CEG sy lycée Ivato ary ireo mponina zokiolona sy sahirana ny Ravinala Airport sakana n'olotra fanomezana sy fanampiana nentin'izy ireo niatrika ny fety. Voarantsika ny fanampanazavana iarana amin'ny Andry Lalaina Andriamasy sy misy Rasafinjatovo. Fianakaviana marefo ara-pivelomana misy 20 avy amin'ny commune efatra Ivato, Talatamaty, Anosiala ary Ambatolampy tsy mahafotsy no nitolorany Ravinala Airport fanomezana sy sakafo hoentina miatrika ny fety. Fanomezana izay nahitana vary sy siramamy ary menaka. Etsika izay fanao Ravinala Airport rehefa fety toy izao sy rehefa mitaraina ireo mponina manodidina ny Ivato izay misy ny seranam-piaramanidina tantanana. Ny aloha izao dia nanolotra W ampolony ho an'ny EPP sy CEG Ivato ihany koa ny Ravinala Airport. Lanona izay natreny chef Cisco sy talian'ny EPP sy talian'ny CEG eny Ivato ary ny komandany seranam-piaramanidina Ivato niaraka tamin'ny talian'ny KHSSEMR eny anivon'ny Ravinala Airport. Ito amina etsika fanampiana hafa izao taon'ny Ravinala Airport izao ao anatin'ny fandraisana andraikitry ny orinasa eny amin'ny fiarahamonina na RSE. Mitoetra ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Dreaming nanohizantsika ny tapany fahatelo ny logité ny hetsika ara-barotra karakarain'ny Canal 7 Events taorian'ny foire fou de Noël dia ny grain de pollen izay miditra amin'ny andiany faharoa natokana ho an'ireo tia ny tontolon'ny fambolena sy ny voninkazo ary ny zaridaina ny hetsika. Maro ireo trano eva ary manatraikefa amin'ny tontolon'ny voninkazo sy ny voankazo fihinam-boa ny zava-maniry manitra sy ny maro hafa no andray anjara amin'izany. 2,000 ariary kosa ny vidim-pidirana ifenoazariana sy kasambola manana ary no mitondra ny andinindiny mikasika izay etsika grain de pollen andian'ny faharoa izay. Miditra amin'ny andian'ny faharoa ankehitriny ny hetsika ara-barotra ny Canal 7 Events grain de pollen raha tamin'ny volana oktobra ny andian'ny voalohany dia nanapa-kevitra ny mpikarakara ny amerina indray ny hetsika noho ny fangatan'ireo mpanjifa sy ireo mpandray anjara marobe tamin'izany. Fa ny mpitonan'ny orana izao mahamaintso ny ahitra Camilla Ararotana. Faly indray izay eto amin'ny Canal 7 Events manolotra anareo ny andian'ny faharoa ny grain de pollen izay ho totosaina ny 7 fa 7 ary 17 volana desambra ho avy izao eo atokotanin'ny plaza Ampefloa dia manasa antsika rehetra izay mpakafy ny tontolon'ny zaridaina na ny fanaingonan'ny zaridaina ihany koa dia ho tonga hitsidika eny toerana mandritra an'izany 3 andro izany. Mariana moa fa 2,000 ariary ny vidim-pidirana. Karazam-boninkazo maro no hiteny amin'ny plaza Ampefloa mandritra io fotoana io. Voankazo sy ireo zavamaniry mamoaka fofona manitra na ireo plantes aromatiques. Tsy ho diso anjara ianao raha tonga eny amin'ny plaza Ampefloa amin'ny etsika grain de pollen. Arak'izany maha grain de pollen izany dia hitantsika daholo ny zavatra ilaina momba ny fambolena, eo ny fitaovana isan-karazany toy ny ohatra, ny arrosoir, ny graine izay ilaintsika rehefa mamboly isika. Ao anatin'izany ihany koa ireo karazana zezika maro isan-karazany izay ilaina ao anatin'ny tontolon'ny fambolena. Misy ihany koa nefa ny conseil fa tsy voatery tsy maintsy vidinareo rehefa tonga any na koa hoe misy zavatra ilainareo dia afaka manome conseil izahay afaka mifampiresaka tsara tsika eny amin'ny stand eny satria olona efa matianina amin'izany tontolo izany daholo no hitantsika eny amin'ny stand tsirairay dia manentana antsika ho avy ary ny 7 fa 7 ary 17 ny volana
desambra ho avy izao eny atokotanin'ny plaza Ampefloa. Ity no hetsika farany entin'ny canal 720 mamarana ny taona ka tsara manaratra izany ny mpity zaridaina sy ny voninkazo ary ny tontolo ny fambolena. Efa eo ampanomahana ireo hetsika ara-barotra marobe ontontosaina amin'ny taona ho avy ny canal 720 ankehitriny. Fa isy lanonana lehibe tsy manam-paharoa eny amin'ny tokotany malalaky ny plaza Ampefloa ny alin'ny 13 desambra izao. Lanonana iarana amin'ny malagasy basy sady ahitana kitontono ary sakafo tsy anampetra anazava mikasika izany ato anatin'ity fanadihadian'ity itojo izay mpitarika ny malagasy basy tafaresaka tamin'ny Andry Lalian'Andriamasy sy misy Arasafinjatovy. Tsy mila mandeha lavitra amin'ny réveillon eny amin'ny tokotany malalaky ny plaza Ampefloa dia isy lanonana lehibe tsy anam-paharoa ny alina 13 desambra iandrasana ny taona vaovao 2024. Anisan'ny tafiditra ao anatin'izany aloha ngamba ny tonga dia ho resahana voalohany ny sakafo izay anisan'ny havaka dia havaka satria raha ny mahazatra antsika rehetra hatramin'izay rehefa fety ohatran'izao dia ny hoe entrée plat dessert menu complet zany hoe mihinam-bary mihinana entrée sy ny tariny. Amin'ity ndray mitoraka ity dia tena hoe buffet ouvert ana barbecue fotsiny izy io dia tena eo daholo rehefa makasika ny barbecue rehetra ny karazan-kena rehetra iarahantsika amin'ny fête par fête moa zany izay entin'ny Antso Martin efa fantatritsika tsara ao anatin'izay tontolon'ny fisakafoana izay. Anisan'ny havaka dia havaka ny seho satria dia ny effets spéciaux sy ny sonorisation rehetra anisan'ny ataontsika hoe raitra dia raitra no hiaraka amintsika. Misy ny écran LED ngezabe ao ambadiky ny scène, ireo karazana effets spéciaux, ny laser sy ny to sy ny rehetrarehetra. Ny malagasy basy sy ny orchestre fi mozika no anafanany lanonana mandramaraina zay tsy ankato mihitsy. Anisan'ny tena hoe mampiavaka ihany koa zany amin'ity fetintsika ity ny fisian'ny pasipasy entre ny ireo mampandihy izany hoe izahay malagasy basy sy ny fimozika izany. Raha ny mahazatra antsika dia hoe alefa aloha ny torin'ny orchestre dia izay vao mandeha ny ambiance DJ fa tonga dia parain'ny andro isika ao zany dia anao pasipasy foana ny orchestre sy ny DJ zany hoe présent eo ambony scène eo daholo izay rehetra ary dia anao spectacle mahafinaritra ho antsika rehetra. Eny amin'ny plaza Ampefloa izany no fotoan'ny alina 13 desambra ho avy izao sady tsy ilana ny taona vaovao 2024. Manentana antsika rehetra izay efa niaraka taminay tany anatin'ny lanonam-panambadiana tany ireo izay efa niaraka taminay tany anatin'ny fety rehetra tany ireo izay efa mpandeha kabaret teo amin'ny plaza Ampefloa zany hiaraka aminay amin'ny faraiky amin'ny 30 ny volana desambra ho avy izao itsy anatsika ny taona vaovao naovantsika velomany ity taona izay mafy dia mafy ity satria dia afinaritra ny ambiance. Izany rehetra izany dia misarany 9 alina ariary monja kanefa dia sady voky no afapo amin'ny fanentanana sy ambiance. Efa misokatra eny amin'ny plaza Ampefloa ny fivarotana tapakila sy fanasana. Fa ho fanatsarana ny fandraisana eny anivon'ny tombon-tsolika rehetra Shell dia efa azo atao ny mividy solika na mividy entana amin'ny alalan'ny carte visa. Mahazo fanomezana manokana avy amin'ny Shell ihany koa ireo mividy solika mihoatra ny iray hetsy ariary. Raha ohatra ny anjinjiny mikasika izay ato anatin'ity fanadihadiana dokavarotra ity. Ho fanomezana fahafampo ireo mpanjifa ny miezaka mitady ny soa anatsara ny kalitaon'ny tolotra ny tombon-tsolika Shell tamin'ity farany taona 2024 ity. Manomboka androany zany dia ho hita eny amin'ny station service Shell ny ahafahana mampiasa ny carte visa rehefa ohatra ka mividy solika, mampiasa botika, manao service eny amin'ny station service zany ny mpanjifa ny Shell. Afaka manena zany ny fampiasana ny cash satria ny fampiasana ny carte ihany koa zany dia sécurité ho an'ny client antsika. Dia izay moa zany nahatonga ny fiaraha-miasa io sady ao anatiny koa zany fiaraha-miasa zavatra vaovao zany no entina eraky ny station service. Fiaraha-miasa zany dia miaraka amin'ny BMOI, BFV, Société Générale, PNI ary BOA.
dia ny mpanjifa n'ireo banky ireo zany a izay manjifa solika shell dia afaka mampiasa ny carte visa. Maro karazana ny tolotra hita eny amin'ny station Shell izay azo ampiasana ny karatra visa avokoa. Miisa 10 ireo tombon-tsolika manerana ny nosy ahafahana mampiasa izany. Manomboka izao zany a izay hita amin'ny station Shell dia afaka mandray carte visa. Raha ohatra zany ianao ka manjifa à partir de 100 000 ariary en plus dia mahazo cadeau avy aty amin'ny Shell. Ao misy elo gourde, agenda, sac de sport. Raha amin'ireo zany ny azonao raha ohatra ianao ka manjifa 100 000 ariary en plus. Ny fepetra fanadiovana ataonay manadio an'ny TPE zay samy matetika satria le mitape kody dia mila diovina zay ary le carte koa dia manadio zay. Ny station konkoa madio soa tsara dia désinfectena matetika ny botika, ny pompy, ny lo rehetrarehetra ary zay koa mbola manao gant zay viseur mba iarovana an'le anara-pahasalamana. Misy tombony lehibe ny fampiasana ny carte visa eo amin'ny lafin'ny fotoana sy ny fitandrina ny fahasalamana. Anisan'ireo mahazo tombony amin'izany ireto mpanjifa eny amin'ny tombon-tsolika Shell ireto. Amin'ny alalan'ny carte visa afaka mividy zavatra izay tiako malalaka tsara misopra rehetra. En plus n'izay ihany koa afaka ahafantarako ihany koa ny dépense ko anaty ny compte banque amin'ny alalan'ny carte visa. Ny olana aloha dia tsy maintsy mamoaka vola ny espèce phone. Nefa ny mba ialana an'izay zany dia aloha mampiasa carte visa amin'izay anao amin'ny sécurité anao malalaka tsara ihany koa. Mety be amiko ny mampiasa carte visa Shell avy niantsena zao dia nandany solika 100 000 ariary dia lamba be ny saiko fa tsy mikirakira vola intsony mandehandeha sady miaro anahako sy ny fianakaviako amin'ny reto findra dia nahazo cadeau. Merci Shell. Za zao efa mampolo taona maro manjifa menaka eto amin'ny Shell. Tena mety amiko le tolotra vaovao fa tsy mila mampiasa mitondra vola intsony na manao retrait rehefa mankaty amin'ny station fa tonga dia mampiasa an'le carte visa dia tena mety be amiko le service. Merci Shell. Tsy mila manao retrait na vola intsony aho rehefa tonga manao vidange ny fiarako eto amin'ny Shell fa afaka mampiasa carte visa. Dia tsy vitan'izany fa faly satria mbola sady mahazo fanomezana ihany koa avy amin'ny Shell. Manao réparation eto amin'ny Shell dia nanadino vola liquide dia soa zareo fa manana an'le tolotra ampiasaina ny carte visa rehetrarehetra dia nahamora ny fiainana ilay izy sady nahafa-po kokoa satria efa saika heritreritra indray hoe andeha hitady hanao retrait indray zany. Carte visa foana na mandeha shopping na médecine dia zao faly be satria afaka mampiasa carte visa indray rehefa manao carburant sady nahazo cadeau. Koa misalasala manantona ny tombon-tsolika Shell akaiky anao fa vonona ny anome fahafapoanao ireo tompona andraikitra. Lafim-baovao hafa kosa indray miomana amin'ny fiatrehana ny rivo-doza Salanina ny any Tomasina miisa 9 ny toerana voafaritra hamindrana ireo monina amina toerana iva isan'izany ny gymnase Soavita miampy sekoly ambaratonga fototra miisa 5 entanina tsy andrika intsony kosa manomboka amin'ny tia sabotsy ity ny mpampiasa ranomasina ny amin'ny morontsiraka avaratra afovoany atsinanana ary atsimo noho ny amafy ny tsioka avy any atsimo atsinanana sy ny fiaviany izay rivo-doza Salanina izay. Isan'ireo distrika naharay ny filazana miloko mavo na ny filazana loza manambana mikasika ny rivo-doza Salanina ny any Tomasina voalohany sy faharoa. Ho fiomanana amin'ny fiatrehana izany misy ny fivoriana tao amin'ny lapan'ny faritra atsinanana ny aran'ireo ratsamangaika samihafa toy ny PNGRC, ny Croix Rouge, ny sampana mpamantatra ny toetrandro. Dia tokony hitandrina zany tsika ny dikany hoe filazana loza mavo raha oharana amin'ny le toerana misy an'le rivo-doza moa zany izy zay fa raha oharana amin'ny orana zay hoentiny dia efa manomboka mirotsaka ny orana ka ny dikan'le hoe mavo dia famindran-toerana zay, évacuation préventive. Noho izany zay olona mipetraka amin'ny toerana iva ho antsika aketo Tomasina zany dia efa tokony efa iomankomagna. Andraisana fepetra ny famindrana ireo mipetraka amin'ny toerana ambany sy iva ho an'ny Tomasina ambonivohitra efa misy ireo toerana nomanina amin'izany ny EPP Totovelona Raphaël, ny EPP Mangarano, EPP La Poudrette, ny gymnase Soavita, ny EPP Ambohijafy ary ny EPP Manangareza.
hatramin'ny afakomaly no efa niomana ka namory ny platsaka tsitrapo rehetra ny Croix Rouge. Mivonona indray ny toromarika momba ny fitantanana ny loza sy ny tandrindron-doza. Mitoy ny fitetezana fokotany, manentana ny mponina ho mailo, manoro azy ireo ny toerana ekarana rehefa sendra ranobe sy hiaro ireo entana sarobidy. Hoe zay misy ambulance anankiray zay afaka manao évacuation manampy amin'ny santé, dia ny 4x4 moa igny hoentinay mandeha igny amin'ny fanaovana sensibilisation. Fitaovana zay sy dia manana fitaovana betsaka fa manana olona betsaka. Noho ny amafy ny tsioka avy any Atsimo-Atsinanana sy ny fiavian'ny rivo-doza Salanina, entanina tsy andriky intsony manomboka amin'ity asabotsy 24 desambra ity ny mpampiasa ranomasina amin'ny morontsiraka avaratra, avoana Atsinanana ary Atsimo, araka ny fampitam-baovao voaray avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro. Izay ihany koa no mitondra antsika amin'ny mety ho toetry ny andro izay iresaka manokana ny vaovao manodidina izay rivo-doza Salanina izay. Vinavinaina hiditra ny alina na rahampitso maraina ao amin'ny faritra Analanjorofo ilay rivo-doza Salanina raha ny fampitam-baovao voaray avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro. Mila miomana noho izany amin'ny fisiana fabetsahana rotsakorana iny morontsiraka Atsinanana iny. Hitatra azo ny distrika maro any afovoany Atsinanan'i Madagasikara izany ny tontolo andron'ny Alahady. Tombanana ho betsaka ihany koa ny rotsakorana orin'ny fidiran'ny Salanina Antanety any avaratra Andrefana sy ny faritra Melaky. Hatrany koa ny fiarahantsika topoko lahy sy topoko vavy ankasitrahany ianao nanaraka ny logité hatramin'ny farany. Mirary soa antsika rehetra anao farany herinandro finaritra mametraka ny veloma mandrapitafa indray topoko lahy sy topoko vavy. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Bonobon. Tsara be le fanasana lovia, nettoie fruits rouges vaovao. Misy koa ny hanitra citron, pomme verte ary ny mandarine izay nettoie reriany no manana azy. Nettoie nanolotra ho anao teo ny le JT. Caissine Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissine Mall vous a présenté le JT. Noël bomba be miaraka amin'ny Techno. Manomboka ny fahasiviny volana Desambra ka hatramin'ny fahasiviny volana Janoary mividiana Techno. Techno nanolotra ho anao ny le JT. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Hainao ve ny mahasalama sy mahafotsy tsara nifiko toy izao? Tonidon Total Care vaovao no ampiasaiko. Tonidon, fahasalaman'ny nifinao. Tonidon Total Care nanolotra ho anao teo ny le JT. 20 taona ny ara-dalana sy ny kozako sanany moteranao Samsol Beoririka. Arao tsy tapaka atao anatin'ny le JT. Japonais ary européenne. Découvrez l'actualité et démarrez l'année en beauté avec les peintures Soma Laval. Soma Laval, embellir durablement. Feno hery sy tanjaka manaraka hatramin'ny faran'ny le JT miaraka amin'ny Dynamique. Dynamique, boisson énergisante numéro 1 à Madagascar. De l'énergie à boire. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Kobai, be otrikay, mety ho andretra. Kobai, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Passez de joyeuses fêtes avec Geox Respira accordique en suivant le JT.
Suivez le JT tous les soirs et profitez de la fête des jouets dans tous les magasins bébés à bord.